Alohan'ny hijerenao an'ity vidéo ity dia aza adino ny manasa tanana. Ndana sasao ny tanana. Zay e! Ao ary. Mitondra rano mafana dia mitondra kaopy. Ilay rano mafana manko hono ilay hoe raha hoe sendra ao anaty tenda ao ilay izy dia ampidiriny any amin'ny vavony an, dia ilay voan'ny suc gastrique ilay virus. Dia mandritra an'izay aho dia tena raha mamay izany moa fa tsy raha mafana dia tsotra. May. May. Namay loatra ilay izy. Miezaka mi-invest kely anatin'itony thermos itony aho dia ny amin'ny rehetra eny ilay izy fa tsy zavatra hoe sarotra tadiavina. Tamin'ny mbola kely le le misy misy zanaka deba be de zareo ohatra hoe mahazo ze tiany rehetra rehetra de mangataka amin'i dada sy neny ianao hoe hoe dada nena za mba hividianao zao aa tsika tsy manambola amzany de ohatr'izany le mahazo antsika gasy amzao e ohatra hoe ny firenena lehibe any afaka mihiboka na firy firy andro firy taona de zareo nefa mahazo fanampiana foana fa tsika tsy afaka manao an'zany. Hoe ahoana izany ny fiarovan-tena tokony atao amin'izao coronavirus izao? Marihina moa fa ny tenako tsy dokotera fa afaka manoro araka izay azo atao. Antiviral an'i Homeopharma. Marihana fa tsy sponsorisé Homeopharma ity vidéo ity a! Fa mizara fotsiny izay manao. Mizara fotsiny fa mahafinaritra be ity anona anjareo ity. Ity izany a antiviral an'i Homeopharma. Azo atelina izy a miaraka goutte telo na dimy a raha ohatra hoe tsy mampinono ianao na bevohoka dia azo atelina. Fa raha ankoatran'izay a dia azo evohana koa izy. Efa nanontaniana tany amin'ny Homeopharma izany a. Ohatran'ny cas izay tsy. Ohatran'ny cas an'i Rova izao dia hoe tsy mahazo mihinana an'ity fa mihevoka ihany. Dia tsy mihevoka ela be. Ohatran'ilay produit iray iny izany iny e. Ohatran'ilay produit iray iny ity, ilay produit iray malaza be iny. Tena mandaitra ity. Tamin'izaho nihinana an'ity voalohany tena nangovingovitra mihitsy fa nisy virus kely angamba ny tao anatiko tao. Dia avy eo an, tsy adino ny Homeopharma daholo moa izany ny eto. Ity misy an'ity hoe mandrava sarotra Saro. Tsy haiko na Saro na Saro. Dia ito izy ito an, izy ito moa izany mampiakatra ny système immunitaire, hitako tena mampatanjatanjaka tsara mihitsy izy ity. Ito an. Sady tsy lafo ireo an. Ity ohatry ny raha tsy diso aho ohatry ny 8000 ariary dia ity 7000 ariary iray amin'izay. Dia ity farany an. 7000 ariary any amin'ny homeopharmacie misy anazy dia ity hoe oligofruit izay misy cuivre, or, argent, vitamine C. Ho an' ho anah zao ho anah zao misy allergie ana pollen tena mety be aminah fa tena qualité be mihitsy ny torimaso miaraka amin'ity. Miraikitra mihitsy. Tena hoe miraikitra mihitsy ny masoko, tsy henoko mihitsy aho raha alaiko mitomany amin'ny alina fa conseilleko anareo ity. Ya, izy ity ndraiky moa zegny resaka Vidéo magnentana antsika jiaby am resaka coronavirus ty haintsika moa izy ty fô aretigny mandoza eh, de mila mitandrigny zegny manasa tanagna matetiky, mila mana magnanognano gel matetiky koa kôfa eny andalagna akegny. Tsy hita maso ny corona fa mitandrema. Misaotra anao nanaraka an'iny vidéo iny. Raha toa ka zao ianao vao mahita ity page ity dia aza adino ny miditra ao abonné.